gasy ty tany Taragasy. Roy Pity. Tantara mitohy nosoratan'i Zakaranji, Ovelomin'ny, Tapaporoana, Zakaranji. Miaraka amin'ny Saoly sy Tolotry ny Avo. Vandra Fesina Matotosy, Zakaranji. Nzaro Ahoana kilafatra? anjarako moa ialao o. Eny akiry tiako a. Dia tsisy asaraka antsika izany moana fahafatesana azy o. Eno a, averiko indray atao anatrehan'izao voary kanto izao sy itsy volana balika anabakabaka manatrika ny tianantsika itsy fa tsy hanary anao ary tsy hafoy anao mandrabatapitra ny fofonaiko. Ndry sambatra be aho maheno izany teny mamavany am-pony malalako izany. Malala finy mafy a. Zao Fa hitanla za kosa na ho tapitra aza amin'ny fofonaiko dia tsy hafoy anao ary ho anao mandrakizay. Lafatra fa maninona tampoka teo ry tony malalako ny to latsa-dranomaso eo ampitoriana fitiavana. Feno be lesy ny foko a. Tsy fantatro fa misy ako mampangory vitsika ny aty fanako. Mangina moe oka ho fifaliana no amin'ny tosantsika zao fotoana mamy rahantsika mihitsy zao. Mangina dia etsofiniko izany malalako izany sady efa haiko ange fa mitsiritra anao mafy zao ny moka amin'izao fotoana izao e. Zay Dia mifankatia mbahiny tokoa moa izany aty ka voaraiko pity dia ilosany. Aza miteny an'izany hoa ianao fa tsy hamelanao irery izany a. Mbola hiverina aty fa aza manahy ianao e. Eny fa ny fitiavantsika ve afoana nelanela-tany dia mandra-pahoviana koa no tsitsiparany tsy fananana mazaka maniraka ny fo efa diso tafalatsaka anaty fotsy manampidiny. Okizay moa e. Velona eo am-ponao zao tantara mamitsika izao isak'izay malahelo ianao. Banjio ny volana mizara izay any hazavana io dia tadideo fa ano any a mifankatazana aminy Dia efa reo izany ny sarintsika e. Ie. Manena ny izany findainao izany sirika. Oay, eny tokoa. Eza koa ary izany manapaka nofo mamy atao anaty volana tantely so tsy hay adinoany izany. Avy anao eo ka. Raisy ihany aloha sao dia zava-dehibe ny ilany anao e. Zava-dehibe hoe? Tsy misy lehibe mihoatra noho ianao eo amin'ny fiainako rery lafatra. Maika mihitsy anie izany olo izany fa jereo fa mbola mamerina foana e. Raisiko eo a. Eny aleo ary raisiny. Oay, atoineny. Allô? Fangahy efa tsy mahano fiverenako mihitsy leny sa efa nafatra amin'ny fahendraiko aty indray e. Oay, ay ve zany reo e. Fa misy inona? Maninona hoe neny? Aza vao tsara aloha e. Fa misy inona? Nzara? Fa misy inona no mivaloarika fotsiny eo ianao? Mbola miresaka aminao any ilay olona teo e. Tapao aloha fa lany fotsiny ny fahany. Fa misy inona ho a? Antray fiainana. Tsy rariny e. Tsy azoko. Tsy rariny. Fa misy inona e? Fa inona ny tsy rariny? Tsy manaiky an'izany e. Ho avy ary neny a. Ho avy a. Malala, mitsony aloha ianao e. Mitsony io a. Tsy manaiky aho a. Tsy maintsy matoko izay namono andreniko. Antsairo neny. Tianao zanao sahaty ve a. Dia tsy nahita ny elanao aina akory. Dia ahoana ny anaovako an'ireny tokony hampanantenako anao tsisy tanteraka ireny akory. Neny a. Moramora ihany malala. Mafy loatra anie izany hafainganam-pandehanao izany e.
marina tsy tsika indray no ahita loza ty akodaoda ty raha zao no mitoy. mainka monjy andreny koa e. Kana zany azy e. Tsy amelako izay dahalo tsy valarana napitra ny andreniko. Tsy vita norobaina ny fananany fa sady novonoina amin'ny fomba feno atobiana koa izy. Mitonio ahy ianao fa nifotesitra anie hoa tsy mba ahitana marina e. Meteza ianao eo amin'ny toerako lafatra. Olona tsy meloka ve te hodorana velona tsy hananan'andra. Tena feno loatra ty marina fa loa tsy ampiresahana tsony ka nefa tena efa tafahotrana izany fandehana izany. Marina tsy matahotra mafy ay angotika be kosa ny kipoko izany. Ay maty marina tsy ho tapaka mihitsy izany tsy naiko izany. Aleo mihitsy aloha saina jany njara ny fiaraka. Njara ahoana e? Mangodika be ny kipoko. Poitra be afazanony loka. Lafatra tsy afaka mijanontsika fa efio eo aloha e. Kefa tady ho latsakato ane tsy afoko tsony ka. Ianao koa nge ny ty anaraka aty e. Efa hoe aleo zarery no aty de mbola bekirina ihany ianao. Ka fitiavako anao daholo ane zany e. Bedinao ve raha tianao loatra ka araraka anao amin'izay tany misy anao. Mba fantatrao moa na ndray aman-dreny koa aza tsy mahalala ny fisianao sy ny fanarahako anao aty kory nefa dia izao ny asetrinao ny fitiavako. Tsy afaka mijanontsika e. Mbola kodaoda be aty fa aleo rehefa misy tanàna. Poitra aneo aho za zao e. Ane tanànan'olona ve aho vao hivoaka fa tsy ty amin'ny misy kirihatra aty. Andray marina izany alozako. Pitrapitra mahotsa ilay zanak'olona. Tena diso aho fa le fonaka. Azafady akiva tezitra loatra Aza-pijaliana malala tianao loatra. Fona re ao fa tsy hanao tsony aingana. Ataovy izay ataondre fa maiky tsika. Tezitra izy marina fa tsy mivaliany akory ny teniko. Mba asa koa aloha nitondra azy aty nefa raha ny fantatro dia mpitandro amin'ny filaminana ny rainy. Raha fantany angambo izao dia izay vao tena gagazo miandry hava aty. Le ty mba ela koa izy zany ka. Vato mihitsy angamba nalatsa an'iny ihany fa aleo aloha jerena. Le jera marina. Fa inona koa ary zany naminga anazy zany e. Vatakazo sa le findaiko teo koa nipitika dia tsy haiko hoe nakaiza. Aleo hoe tsapatsapaina. Ary ino zany mandomando vao tsapako izany. Andriamanitra tora tena raty. Fa niza ary dia avaizako. Andriamanitra fa loza iny ny titako ty e. Ary sao dia mba manofo ratsy ary azany. Lafatra ho aho. Fa naninona ianao e. Naninona ho any malalako. Tena le fiara nandeha teo iny zany nandona ny malalako. Andriamanitra fa vita ninona loatra rety vitako ty e. Maninona no esorina amiko daholo izay olona akaiko ny foko. Miangatra amin'ny vitany sopatra loatra. Dia ataoko ahoana izao. Dia ataoko ahoana izao ianao malalako. Raha terina ody dia ino any amin'izay marina tsisy porofo sy vavolombelona ve ny rainy sy ny fanjakana. Entiko nefa tsy voamaika aho ho raisi-potsiny raha voasava ny an-dalana any amin'izao. Ataoko ahoana re ianao e. Ataoko ahoana re ianao ry lafatra malalako a. Sao dia mba manofo ratsy ary ahy e. Lafatra mbola manana didy tsy maintsy fitaina fa manaraka manatitra azy any an-tanindrazany. Mifona malala. Tsy maintsy ho alevoka aty aloha ianao fa mbola misy adidy mavesatra miandry aina tanàna.
Bataiko ny malalako dia ao ampikanjoko an'reto tiakoditro reto aloha. Soa koa fa misy angady ao anaty malina ao. Matokia ianao malala fa tsy hareko aty izany ianao fa mbola teriko any amin'ny misy anao any a. Andre ampiatana ny samy malalako izany. Tsy tratrako ao aloha ao iny fiara-namoniny malalako iny e. Raha misy marika amantarana ny nandomany any lafatra aloha dia tsy maintsy akako polisy iny dia iverenako any. Ary misy jirona fiaram-pipika angery amban'ry izany e. Tena klino tamin'ny rehetra mihitsy io mipipika io. Aleo hoe ho atonina eny e. Raha sanatry olon-dratsy anefa dia ahoana? Tena tsy mba sahanatona rereny ka fandriam-palema nefa tsy milamina ity. So dia fandriko izao. Tena mbola mamy mena sady mbola be koa ny adidy miandry. Nefa raha sanatria ve lozam-pifamoivoizana io dia avelako fotsiny eo. Tena misy feo mitaray izany marina. Sady feom-behivavy izy izany. Tena vehivavy ity. Dray izany nahazo an'ilay fiara tsy mataho-dalana ity ato. Potika tsy misy azo raisina. Ary misy fatim-behivavy anankiray koa nge tsy mipitikity izany e. Mahampiorokoditra ty ratrany. Lozinina daholo ray ty lanitro. Andray kako sady toa mitrotro zazakely ange izy izany. Le zaza nefa ty toa mbola restory sa mbola velona ty ka. Tena ty zany le fiara nandonany lafatra teo. Izy mihitsy io. Aiza le mpamily tsy vanina teo. Matoko elandro any. Izay laha teo. Mama, toa tsy soloany tsony ty. Mangery felibeny lohako. Mama. Fa firy ka ianareo niaraka dia inona no nahatonga ny loza azafady e? Efatra izay ny tato fa io zaza io sisa izany ny velona. Andray tena mampalahelo koa izany. Andao ary aloha entina monjy hopitaly amin'ny fianaran-tsonareo fa rehetra efa tsy avitra tsony e. Avy aiza moa izany nareo dia ho aiza e? Avy any lakako izay. Patron esako ireo ary zazana tsangany ity fa tsy niterako Madamazy Ramse. Nanatitra zazana tao sorona nandehanay tany. Maninona? Za kosa tsy tadidiko izay momba fa i mama very no nitaiza fahiny. Fa maika be dia maika be mihitsy anga izy reto no nandeha mafy be ery e. Sa mamo ilay mpamily? Ramse ihany namelo ny fiara teo ka tsy mamo izy fa famaly izy mivady fa nandona olona tsy na Ramse. Namon'olona izany dia nandeha nandositra raha azoko tsara? Nisy fiaran'izany dia nisy olona nanapaka tapaka avy tao aoriana dia voadony sana maty izay ilay olona navelona. Zay vo azoko. Ty patron ty izany namono malalako.
nanody sahady ny olona nalatsany ary tsy vitany azy rery fa nanaraka hatramin'ny ambadiny koa nefa zany moa ve dia abodiny ny olo tiako tsy foky hoe. Ramsea, fa maninona ianao zany? Malahelo madama, malahelo. Fa misy inona? Maika monjy ny reniko fa maty ny dorany dalo izy. Asa zao na firy ny fianakaviako kilalany afoany. Nefa za ty mbola tsy maintsy hanavitra anao ihany koa. Andray, mampalahelo be ahy ianao zany ary njara nefa tsy hitako izay atao anao. Fa taizany nahalalànao ny anarako nefa ngetsika mbola tsy nifankalala ve? Efa nambaranao aty eo ny anaranao ka fa ahoana koa ary zany tena ohatra mbola tsy nisy fotoana ny lazako ny anarako zany teo tena misy zavatra tsy azoko mihitsy. So dia mba efa tsy tena hitsony ary zao fiainako zao so dia mba sanatry tsy olona ary ty fa l'olona matoto. Njara variana be anie ianao zany tsy mino ve ianao hoe efa nilaza momba anao ianao teo? Efa nambaranao koa fa lafatra ilay olo tianao voadona amin'ny patron anay teo dia efa nalevinao. Inona re ty tena inona ary ty lozy ty fa tena tsy olona ty anilako ty fa misy inona fa mararanga ianao maty amin'izany any antsika fa mitandrema dia mifatoa aloha ianao ka marina sara izay tsy maty teo ve dia tena tsy olona ty fa ahoana ary no ataoko nefa dia andeha raha ohatran'izao ve tena olona zao mihitsy ngeny nakariko tato anaty fiara teo so dia mba manofy ary ahy aleo aloha ataoko fananiana tsapaiko farany ka to tsy miteny ianao fa misy inona kay ary aza tazominao mafy be ny tanako ka marary anie zany azafady fa tena olona ty marina fa za mihitsy ngamba ny mikorotatsaina kay tsy ireo fa mandeha indray le raha efa mba nijanona teo eny marina tena azafady rery ifelana adinao sady nga ao ary aloha asiana fanafody ny tananao fa misy betadinina sy alkôla ato ao ary etsy aloha sasana kely miaritra kely alory felana fa mangirifiry kely tya zay ary nahoana ary any sendra olona tsara fanahy sady mpanavotra ena toy izao nefa dia ohatray marina tena loza fa misy inona ka variana loatra ngetsika dia efa tafa ohatra be amin'ny fianaratsoa ianao koa dia efa manaitra inona koa izao ny loza amin'izany sa ianao tsy hoe maika maika ka fa ianao nge tokony nalako tany amin'ny hopitaly andray anga za marary tsony za rehefa tsara dokoterako sitrana hatramin'ny foko tsapaony ao ary hoe tena efa midobo-karadalàna marina izy zany ty lozako marina fa inona ary ty nataoko to tsy ny hafahafa koa nitsapale tratranjanak'olona nefa koko aza lefa lavitra ny saina fa ety ihany aho tenenika ihany ianao rehefa tokony ho tsapaina be any ihany zany raha olona ka mila mitsapa intelo mandra-paneniny koko mbola misy indray ao ary fa janoko mihitsy ny fiara dia tsapaiko ianao
ajanony ary zanga matahotra ndahoariko fa ina ary ty fiainana iainako ty navita ny fanoroka tamin'ny felana tsy fidiny ateo tena tsy haiko mihitsy herina nosika teo Nzara fa maniny ianao mifonakia lavatra tsy fantotry izay manjoa diso diso tamin'ny fitiavantsika tena diso otry tomitomana ry tony le anjarako tsy vanina tsy mendrika ny ovelona ny maty angamba no mety amiko tena za mihitsy ny tokony ho faty tsy mety izany ataonao izany Nzara tsy fidiny ho azy no faty ary matoa ianao mbola velona dia misy adidilana anao ka aza misaina ohatran'izany fa izy ianao ahoana ny alalanao an'izay zavatra ataotsaiko ato za ve ianao inona ny tianao atongavana sy atondrianao inona ary tia mahazo anao efa fantatrao fa felana ary efa nambarako anao fony momba mandainga ianao mandainga fotsiny tsotro zao olona tsy mitovy ny olona rehetra mihitsy ianao asa iza loatra nga isy tsisy an'izany eo fa io fiasan'ny sainao miketrona navio ve tsy ho vakiana fotsiny ny ao anatiny ao ary ny lalana amin'izay fantohana fa sady mitomany le zazaka aleo mihitsy aloha omeko biberon izy tena adinitsika marina fisian'le zaza iza moa ny anaran'izy io ntso nona ny zanakininy apopoatsika dada masika io dadaony to manindrona be ny foko ery zany teny zany maninona ary azany ao ary fa lainganeny moa zany rianso ao ary mangina fa tongotsika afa kely sisa vita somatsara ihany iny mifandevenana nesy ireo fianakaviana maro ary mipiaramonina taminay mafaitra samy lozy ny nanjohanay mianakavy teo iny tehitroatra mafy anefa no nitoro-teny nataon'ilay mpitondra fivavahana izay tsy afaka atao an-tsaiko ary azoko nofo mazany iny dia tsy mety vitako mihitsy mivalifatoko raha malifatoko nefa dia hoaizy ary iza koa no amatrarako ny alaheloko iza no amatrarako ny atezerako ary moa ampiverina ny maty ve zany ary sitrany koa ve ny anaovako an'izany reo ny fanontaniana miverimberina ataotsaiko ny mahagaga dia nahitako an'ilay saritrano gasy teo amin'ny rindrina efitrano fandrinina eny misy soratra hoe aza mamaly ratsy ny ratsy fa valiosoa ny ratsy nahagaga tokoa ny tsy nahamaina iny fa to zorony kely fotsiny no any voakasiky ny afo to hery lehibe ho any nahitako azy ilay any tapaporoan'ilay akanina afo izako way tena variana teto marina izy mianaka zay sasa miandry aho anaty fiara mba hafahafa koa ge fifandraisana iato hoe dada sy nenazela zay ary matetika mahavita fihetsika mpifankaty ary tena mifankahazo ampotateraka saingy samy manany nefitra fandriny ny manodidina koa nefa samy mihevitra ny mpivady daholy zay roa koa samy vadiko boribory tsy ary ambony tsy ary ambany zany
tsy mbola resiko ny voadiny fanaovako tamin'ny lafatra eny fa na dia efa tontolo samihafa tsy afaky ny famatotra aza no misy anay indrindra moa rehefa feno manana tahaka izao ny volana efa zary fahazarana ho any miandry ny mpisahany ery amin'ny faravodilanitra eny na ifelana azy efa mahatsikaritra an'izany ka lasa miombom-betso amiko ambaravarakely indraindray aza dia izy ny tonga alohako eo rehefa mbola misy zavatra mahasahirana mampanontany tena ny fiainako dia efa eleriany ele selary dada ho maka zavatra ato ambony ato e oe ka tsy hitako angelesiny nasiako an'ilay karapanondroko nefa tsika andeha lavitra so dia ilaina ny an-dalana any anga moa tsy efa nitondra fahazoan-dalana mily ka atao inona indray izany e tia laingako marina raha mba fantatrao mantsy raha avako hoe inona nahavariana tato a ohatray avako hoe ary aleo any fa idio ny trano dia ndao fatara e ho avy re afa roneny masika kely ny dada koa dia efa maika asododiny ery nefa maninona sady efa nohoany kokoa nga sa tsongona ohatrin'izany aheniny tena fasiahany kay marary ange zany tena sakay kely rahany mihitsy ngamby zany sa tsongondreny kely zany mbola mitady mbola mamay vai mihitsy omeo zay misy rehetra ny aminao any mihitsy laingako zany laingako mifona moa mifona fa resy tsisy mifonafony izany eo fa ataoko oka ho hafa ianao koa antray mariny ty zava-bitana izy felana resiny tanteraka mafy tena mafy loatra mifakampanaso ndraiky tao anatin'ny volana maro ka lavo tsy te hierika volana ntsony fa sady menatra mangay amin'ny samboaravara loatra zany any anatiko an'izany ka tena tsy tantiko tsy tanako ny ranomasoko ohatray fa toa ny fafany an'izay lany ranomasoko toa tsapan'izany ny aditsaiko ndry menatra anao sady ary zaza tsy fantatro nefa toa efa raiky pity amiko sady sambatra ianao madio tsy manana raorao na eritreritra kely akory manenjika anao teo zaza toanao koa tsy te alalakory izay aratsy ny fiainana tany nefa raha ho zaza ve dia afaka hijanonao zaza lasa lavitra koa zany saiko izany fa iny ty mahavarinanao mandinika anyity zaza zany raha hitanao akory ny dirako teo raha mpangalatra angamba dia efa lasanao efa laniko tato mihitsy ianao ka aleo aloha hikarakara sakafo sika rifa rehefa tsy mivoaka ihany sika tena mbola zendana amin'ity fialan'ity sy ny misteriny mihitsy aka raha ny tantarany sy ny karapanondrony ato dia olona sahirana tsy nahita fianarana ary tambany vohatra izy na ny sariny aza moa dia maneho an'izany saingy ny zavatra hainy tsy mifanandry velively amin'izany marina tsy ambakainy raha ny tena marina izy nefa toa zazavavy tsy mahalala an'izany fitiavan'izany akory ato an-trano nefa dia tena atserovako an'ilay reniko mihitsy ny fahaizany mikarakara vady aman-janaka tena tsy mahampinoka
felana be fa misy inona tsy fantatro fa maninona ianao ry felana malebilehibe fotsiny ahy io ary hoaly efa nahiko zay alarin-jara kely vao tena dada maka aloha rivotra etsy an-davarangana etsy fa avelao io eo e tena manana anakitsika malala raha vavikely io dia ataoko hoe volana ny anarany na lafatra iza hoe ary tony tambotsitra fa maninona ianao hoe felana valio aho a tena torany ty marina felana aleoko seanaka iny kosa fa nahatsiaro ka aleo aloha patoriana oratelo teo zay no nahatorana amin'ny felana mahatsiaro teny izy saingy ohatra antso tonga saina mihitsy fa manao fijerina dala fotsiny dokotera nanao fizahana nefa milaza fa ara-dalàna amin'ny fahasalamana sy ny zaza ho akibony inona re ty mahazo amin'ny vadiko ty tena izy fiatraikany amin'ny sombiny ainay ve zao zava-misy zao andriamanitro fonjeo ny vadiko fa aza lala amiko sahady mifona raha nisy tsy fahatanterahana vitako teo masonao ary to nitsangana fa hoaiza ianao fa inona moa ny tokony ataoko eto matoria aloha fa mbola marary ange ianao e marary ahoana koa ary iza moa ianao raha misera tsy mahadiso tena tsy niverina ny sainy marina na zaza tsy tadidiny aleo tazomina ka matorio afa mbola tsy salama nge ianao e fa tsy salama ahoana e azafady ianao andehanako fa bedy eto fa bedy ahoana e bedin'iza ary inona moa ny ataontsika ato any efitrano mitokana ato inona re ty mahazo anao ty mahazo anao ny tsy fantatro raha miseha fa ataonao inona ato an'izay tsy mety amiko zao ataonao zao fa ao ianao andehanako ka lehilahy tsy mahay miaina ao sao dia tsy hokovonjeo eo ka tsy misy mandeha zany eo torana indray ty marina ataoko ahoana re ty sitrana soma tsara ihany ianao marina za efa tena nanamafy mihitsy ka za koa anie mba kakany amin'izany lazainao zany tena tsisy tsaroako akory izany zavatra rehetra tantarainao zany na tsiaro fanina fotsiny dia izay tena aleo mihitsy aloha tsika hakarivotra kely aty ambany vohatra ty fa aiza tokoa moa tsika izao tia manazary tsika izao ry felana manazary ie manazary fa misy inona fa maninona re ianao tsy fantatro hoe tsy haiko tena mbola tsy ho mihitsy ange ianao zany mararindray ve tsy haiko fa meo rano fotsiny aloha ao ary fa hakako rano vetivety ianao ty sotroy zay ao zay misaotra ary aizy angela na saiko netony farany ivelany any izy teo alaivaka ty sao dia ataony tsirambina any ny zazaka fa efa tena ao tsara ve aloha ianao tsy maninona re aleotsika iara ivoaka ny ivelany any fa manevokevoka be koa ny ato zany eny ary etsy tantanako ny tananao andao mahafinaritra kosa ty ambany vohatra reo aty
tianao ve sa ifindra tytsika nipetraka na mahafinaritra aza ny aty ka tiana honena na tsy avelandra fitadiavana fa tsy maintsy mandeha dia atika itsika mamorona fitadiavana Andriamanitro masoko ve manindreo rio sa tena izy io tena andray marina ry soso zanako fa taiza foana ianao dia atoniko ka ary to tsy mahalala fa to mandinika be fotsiny iza koa ary ty ranga mivandravandra be aty so dia mba olona dala ro sa avandrinjara nefa nindro ny tsy vaovao amiko izany tena mampatsiahy be any dada mihitsy izy izany tena izy io nefa to be vokany izy izany efa nanambady sady ve sanatria manahoana tompoko oay tena tsy mamaly izy marina fa tsajirika ohatra ny labozia fotsiny aloha elana fa hafahafa tia ka tena izy sangy ary iza koa ty lehilahy mitondra zazakely ty tena efa zanany ko anie zany iny fa inona ary ty fahagagana hita amin'ny masoko ty ary tsy njara zavikely ny rabary ve ty misakambina azy ty io zany ny rainjanany tafita ihany lala zanako saingy za ty tafita voarendrika anaty sangotom-panina tsy roa amatany hitako ny hevitra aleo zay natao hoe tena mety zay diniko anao marina fa rehefa nandinika hoe ahoana dia mila gardienka itsika sady karakara zaridaina no mba hanampy antsika amin'ny fanaterana mpianatra koa any andrenivohitra misy marina ihany aloha ny ianao ny tany izao tsy milamina sady isany mba ray aman-dreny ampifana eo fa dia reny mpanampy reny mba havantsika atao vilazo antoka fotsiny dia efa mety ka zay mihitsy inge mahatonga nanapa-kevitra hoe olona avaty no entina andeha ho any sady dadarody mba efa nyfandray be daminy ray aman-dreniko fa avelony taizany dadabe rabary taty mantsy izy fa asa nga hoe kambotombola kely eny atroko za nga moa rany kopaka tonga namana vomavomavona sanatria sary tiavina tao landymoa ke misy olona mandondony zany eny marina jereo aloha fa tena izy angamby zany ho avy o tena loza marina fa tsy nahateny tsy nahavolana izy tadidiny ve ahy leranga hafahavy ty ve zany ny ara hipetraka aminay ihany tsy lasy ty nefa manahoana ianao madama kely ao ve inganjary zay nisy fotoana amin'ny fanomezanay mianaka mantsy fa inona mahavariana anareo ato maninona raha mandroso mandroso ianao dadarody androso tokoa moa zany ko mipetrapetrahy manao antsika any salama tsara fa nareo ato ny manakory salama tsy misy atahorana ka nga hity tsaratsara ratsy eto rery dadarody mba mahazo rivotra madio saingy ny saina efa tsy tafatombona noho ny asa sy ny tanànany andrenivohitra miahaka fotsiny any de efa mahay milaza koa anie za tsy sely eroa ka hoana efa nainga zany tsika sa ka mbola isakafo-tsika vao mandeha ka lety nitapahanjara ny teniko nefa za tsy mazoto nitondra nyty rangaty ihany
fa inona koa ary ty ataony Angela mandrano so mitonga amin'ity rangaty e ento raisiko kely aloha lesy io zazy io fa karam-boankazo amin'ny vahiny aleo raisiko re izy fa efa mitonga ho aty sahady sady efa izay mianaka ane zao ny fampitolona isan'andro manomboka androany fa inona koa ary ty ataonyity zazy ty saza tsy de ty olona io nefa to tsy misalasala koa izy mitolona nyity rangaty tso alikalika kely ireny zany zafikeriko zany tsy misy vahiny zany moa eto fa tsika raha ny tena tompo tanàno ao dona aloha ao dona kely aloha ohatray ary izy ary nanodina nyity fiara ty nefa mbola tery ambamanga tereny nametrahako azy teo sa dadarody ve nefa izay mianaka tsy nisaraka fa samy tao ambony fa ahoana ary ary tahizy ary nahaizany sosofy ary tena efa avanana mihitsy izany matoa mahavita mamindra fiara ato amin'ny toerana terikely toy izao tena ohatra diso ihany la zany eritreritra zany andao amin'izay tsika handefa efa ataondro ny andro efa nakarinao ny entana efa retonetiko miakarona reo dia andao antsika andeha fa inona ihany ary ny andindiny ihanyity rangaty satrako mangala mpijery aty foana izy ary misy fiara mba-andalana ange io zany eny marina sady tovazah izy zany ohatra mila fanampiana izany fa leo hoe hidinako hello can I help you to mahay miteny anglisy be rery landro ty zanako fa gagana fahafirindray ary ty tazako ty ve ka mahay miteny anglisy be ohatr'izao ty felana keliko ty tena tsy napoziko tena ao ampanetony zareo reto nefa ty tsy mpanamboatra fiara dia ahoana zany atao sao dia misy azo anampiana azy fa misy fitaovana angao aleo jereko fa tokony ho haiko io misy eo ka ay kosa tenenao ary izy hoe mpanamboatra fiara dia aleo jereko vetivety sy dadarody ty tena mahay zavatra iriko nga hita fa rehefa mba misy aisy azo anampian'olona dia mba manampy aloha salany hoe izy ery na misavy an'le fiara ka voangitiany de velona fa alery le vazaha efa very hevitra be teo ka efa ora roany hono ny kitrany an'io ty fa tsy velona nefa dia vazaha ihany mpamorona an'ireny tsy ny zavatra rehetra kosa ne ny voafeny tahaka ny masotsokony io ka zay kely ananana no ahiratra aleo aloha averina indray fikaroana zareny misy azy tena tsisy atoko ary so dia mamoiza raha voatay fa eny amboniny vatolampiny ankizy ny nanao ny nataony atao anaty kofrato angamba ny zavatra tediaviko sady zany ary misy olona arina nataonao ato losy ty fa inona reny avaliko sa hotsoriko ve marina nefa ino an'izany ve izy manontany anao any ara amse mba te amakiboky eo dia mba mijerijery kely eto koraha tsy hoe tsy fantatry ny ao an-tsainao ko esy
Andriamatoa anjarana tolotra Parlova. Eny tompoko, izy indrindra. Commissaire Antavao amin'ny brigade criminelle. Misy convocation anao ty dia mila manaraka anay anao sao. Mba azoko fantarina ve tompoko ny antony akanareo aty ohatr'izao? Any ianao malala azy fa tsy eto ka ahoana? Naraka moramora sa sinan'le firavaka? Leo ary tompoko mba hiandro ny vadiko fa tsy misy miandro ny zanako. Orsea, tsy ny sitrapony sy teny atao fa sao dia veriny sefa hitsangatsangana ary no alehanay aty. Ndao zato izy. Hono ako amsera? Ie. Mba efa azonareo antoka moa zany nitondranareo aty ohatr'izao tsy mba misy dinika sy fitsinjovana na dia ny amin'ny zanako an'ity zazy ty fotsiny aza? Tsisy raha mifokona apariko dia vitaiko ohatry ny nanaovanao anjanako koa ny hainao saingy mbola tsy sao fotoana. Mama lafatra ve? Ianao ve ny reniny? Ianao tokoa ny namono ny zanako. Mamay ianao an'io. Any an-tranoko ianao mifanazava amiko fa tsy mankany amin'ny biraontsika. Tsy re tompoko, minina aminao aho fa tsy namono azy zany anky ahy. Ka rehefa tsy ianao ary dia izy voadonan'ny fiaran'olona tsy fantatra izy dia mihevitra ianao fa ino an'izany lainga marivo totro zany afatory dia ndao tsika andeha fa misy inona ary atao trano ato izany toa misy fiarana polisy tao tokotany. Aleoloha hiditra dia hita fa ahoana izao? Fa misy inona no fatotrareo ohatran'izao ny vadiko e? Namony olona ny vadinao madama. Lasana izy fa eo ianao. Mama, andray tsy namono ny zanako izany izy fa aleo aloha tsika hifanazava e. Haiko hoe farakao ny tantara. Bon, tsy zazavaina tsony izany fa après tsy kombakombinareo ka tsy miaraka aminay koa izany ianao. Mama, tsy maty izany ny zanakao fa mbola velona. Dia tena manao anay ho kentrina mihitsy masonareo reto mbola veriko aminao tompoko fa tsy mpamoron'olona izany aho. Karaha mpanondrindriza ary ty e. Iny tompoko, ve rehefa elaela izy iny rehefa nahavitako solony. Mazava izany, very tany mpandevenanao ny zanako ty. Aniza koa ty blouson aminosana azy ty dia ianao sisa nandevina azy tany anaty krihatra. Rehefa tsy tantara moramora ianao dia ataoko amin'ny fanaovana azy ny ary tompoko, aleo fa ho tantaraiky foa ny tantaran-janakao fa lazaiko aminao tsara eto aloha fa tsisy hidirany io vadiko io zany fa veloha izy andeha hody. Eny ary miaino anao aza dimy fa anjaranay manapa-kevitra ny amin'ny vadinao io tantarao fomba sy ny antony naminonareo ny zanako. Dia zay tompoko ny zava-nisy. Efa nikasany verina ilazanao ihany aho fa nisy sampona foana ny diako dia tsy mbola tafandalo mihitsy ao ary mba henona indray feo amin'ny madama moa mbola mifatotra amin'ny vavany. Tsy maty ary mama, mbola tia lafatra zanakao. Manatra azy mihitsy ianao zany sao dia verinao fa mafaly ary izany fanambanina ataonao izany. Io fa toro vava fa marikoriko tsy maintsy ataoko mahita mangiry firy ohatry ny nanaovanareo anay izay aleo fatotra ho matinona eo. Io embesy tsara eo fa andeha aloha. Fa mbola mananambara ngakala tsy vaniny ity. Io va okely aloha. Mama ranta so Victorine vadiny dada Rodolphe fa avy any Mananjary. Polisy miasa ao mora feno an-tanambao-toly ara. Anio ny tsingeritaona ny zanako vavy tokana nefa dia ampitsalianao izy. Heritaona toy izao sika tany Andranohira dia avy eo niakatra teto Antananarivo. Mino fa tsaronao tsara ny nahafatesan'ny vadinao tamin'ny tifirany Zula azy teo amin'ny firifany Mama ianao tamin'izay raha mba nananatra anao dia ny felahanao tahaka ny vao nataonao ato eo. Mangina makarenina. Ianao koa efa mpitsongo dia fiainako. Mama, fina zany ny tanjona sy ny tombontsoanao any amin'izany.
ro vavareo fa miantso lehibe tsika. Allô, manajanao lehibe? Voaray lehibe a. Ho avy izay sao dia sao. Tena misinina ara fa lasa ny polisy izy mivady nefa ny zazakely navelan'rery ato. Dia inona reny ataoko hoe avelako eto ve ty zazy ty sa entoka anaraka any? Reny mantsy zao olon-dratsy matoa manao ohatran'izao ny fihetsiny a. Mety fiaran'angalariny mihitsy ny netiny iny. Aleo raha nga hoetiko ty zazy ty dia arahana any reny a. Izy teo ka so ihany aloha fa mandomando ny lalana dia moraraka ny dieny. Iny aro hafa ny vily eo akodaoda ao ny lalany. Tena olon-dratsy reo a. Mila mailo lahy. Ohatray iny ely le fiara fa miverina. Aleo modiviliana lalana aloha ka. Zay fa lasa eto any manodidina eto zany nametrahany azy. Mazava tsy maintsy ajanona eto ny fiara dia iodina avaria ambadika ary so dia misy mpiambina ao amin'ny vavahady io ka. Potraka marina. Oay, hitan'ilay mpiambina rô lahy mitana basy anie izy zany. Tsy hevitra tsony ty fa sarina. Dia tsy nilaza tamin'ny mpitandro filaminana zany ianao ry dadarody? Nety ny fahatairana fotsiny a dia tsy nahavita ny saina an'izany tsony fa ny anavitra nareny tao an-tsaika hoe kano zao moa tsika zao miara voafatotra eto zao. Mifona ary izy mianaka noho izaho daholo angeny ny antony zao mahazo antsika izao e. Aza miteny an'izany se fa lalana sy azo fijaliana voasoratra ho antsika zao ka tsy maintsy izorany. Noho izaho ka no fanapa-kevitra noraisiko manokana teo amin'ny fiainako manahy nefa fa ho fahafatesana no toy an'izao. Aza mbola lefa lavitra aloha ny saina ry zea. Mivavah fa ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Mivavah mahafatsika sy ho azy. Kely ho fanantenako rery dadarody e. Ka finoana ho any hitondrana an'izany fa tsy fanantenana e. Ny fanantenana mety ho diso fa ny finoana no mitondra ny fiainana. Raha hitazona ny marina atao anatiko tsy inony. Raha iaiky ny eloka tsy nataoko fa fatesana avy hatrany ny setrany. Ary raha maty tsy olako loatra fa nareo nahita sy mahalala ny aminona avy avela no ho velona irery haningotra ny asany. Tsy nyvaliny tsy maintsy hovonoiny koa nareo. Ary maninona marina moa zany tsika no samy mifatotra ety ihany nefa ifelana atao tampenana ny vavany. Mbola baraingo goavana ataontsika ihany koa zany e. Indrindra ny zavatra vao nitantarainy teo saingy izy ty tsy afaka hamaly antsika akory. Reto mpiambiny reto koa tsy azo ifampiresahana sy fampirarahana mihitsy analana an'io tampom-bavana io. Endry tsara ve vahintsika ato ry zalahy? Ohatray ary taony ampiray sa mazoto mihaza loatra lisan'izany nefa tsy mba manao tatitra mialoha? Ary to tsy namposiko. Fa ahoana izao? Izy nareo no namatotra izao tahaka io?
fa aingana io reto tena karla tsisy lavana azy mihitsy. Fa inony ty ataonao ry anta? Fa maninona raha tsy manao an'izao e? Fa mifankalala anganareo a? Eny anaka. Pralaza sy Rodolphe vatiny anta saingy fady mitaizakambana moa ny foko misy anay dia tsy maintsy nafindra lavitra. Rabarson sy razafin-drafary zay no nitaiza. Nandray atahaka ny zanany nateraka tokoa izy ireo na dia fianakaviana somary sahirakirana aza. Efa teo am-pialanay no moa dadabary vao nanafatra sy nilazany marina tamiko. Tsy nanana sainany ijery sy karoko aje nahitako masoandra fa Rodolphe nitonga nitady andra iandro. Saingy indrisy fa tsy tafahoana tsony izay mandrak'androany. Fa nakaizany rahalahiko ry anta. Aizy Rodolphe. Fa inona moa zany ny fandraisanareo amin'ity raharaha ty? Zanako dadabary nitaiza sy nahabe ahy io olona fatotra ao io. Le lafika io faladianao e. Tahin'Andriamanitra ianao. Aza tao an'izao izy na dia nysoa nataony rainy tamiko ihany aza. Raha nony amin'izay dia ilefitra nefa tadio fa tsy avelako vita mosy zao raha zao raha tsy mazava ny antony aminona ny zanako. Fa novonoina ahoana moa ny zanakao? Afaka manazava ve sary dada sy mama isany Sisy mamanao eo fa ny tenina laoko ny vavanao rehetra aza manahirana ny saiko Eny tsy tereko nareo ino saingy avela ho aloha mba hiteny Ento ny teninao anaka. Menanao zay satria nazaza mbola manontany tenany aminao Zanakareo menada zay ny mariny samy ray aman-dreny ko ara-boajanahary nareo. Ry lanitro filôzofy aveza ary ty tonga ty zavatra tsy mbola nisatra izay natanin'ny tany zany ary tsy hisy mandrakizay. Zay vavanao mitsotsao izay mihitsy nefa nananarako anao tankeo dia vao maika manondrana ihany ianao. Entanao fanazavanao e. Za aloha dia mino fa zanako ianao saingy ny tantaranao tsy mampino fotoana foy ianao ny tsy teo ambany masoko dia efa mitohy jaza sy manananaka sady nefa ny vatanao ny feonao dia sosoa kely naterako sy nobe aziko. Iza marina ianao e. Averiko ety ihany fa zanakareo menada tsy 100 isan-jato nefa fa 50 isan-jato na tsy haiko e. Maty ary razako any pasano. Zavatra mbola tsy nisy tao anatin'ny 70 taona ty miseho eto ty. Ka ny tapany ambony moa zany ny asa ny tapany ambany dia hatraiza amin'izao koa ny anyrody. Aza voatsara aloha ny tianao ambary Raha iniakatra taty Antananarivo iny izay sinjara dia nijanona kely tany an-dalana izay fa narary mafy ny kiboko. Nivoaka ny fiara ary no ny fahampiretako mafy dia tonga dia nanapa-dalana ka voadona ny fiara. Ary maty tsy tradrano ny fitenena. Zao koa ary fa nisangana tamin'ny andro fahatelo nefa mifatinao azy efa nateriko any am-pasan-drazana ary efa vao marina vita test ADN mihitsy. Sa hiteny koa hoe lolo vokatra na horera gasy na tsy haiko e. Mafy amiko ny nahita ny vadako maty tampoka ary nampalahelo amin'ny mafy nanjony malalako. Nanaraka azy teny ny fanahako ary rehefa tonga tany aloha tany dia tratrana ny aran'ny lozam-piarakodia ilay fiaranandona. Maty daholo ilay mpivady tao fa ifelantsony na isosoa zanako dadarody sy Angela sisany mbola velona. Tora ny felana tamin'izay ka mora ho any niady tamin'ny fanahany ary niditra nitoetra tao aminy niady ihany izay mirahavavy ka resika any izy ny farany. Tsy mbola mifankalala izay tamin'izany. Ny fanaraka kosa nefa izay fa hitoetra amin'ny vatany Angela izy. Ary izay vao tsapako ny nahatonga azy tia sy tsy nihafahafa tamin'ny dadarody. Zanany naterany. Izao ngamba vao fotoana ivoahany mariny. Zany hoe ny vatana zany any felana ny eny aminao fa ny fanahy dia fanahy lafatra. Izay ny mariny. Hitako angeny manana heritseiko ny toainy zany ahy sady mahafehy zavatra tsy ampoziko zany ianao. Za koa ane natsikaritra an'izany. Hitanao taiza moa izay mitondra fiara sy miteny anglisy sy ny sisa e. Tena tsy te ino an'izany ny saiko nefa te hiala-nenina ihany Inona mamparela anao indrindra tamin'ny fahakely?
ny mahita biby fiompy maty na novonoina tsy navelako ny hoanina fa nalevina ary ny tsy diako matetika ny toerana nandevenana azy. Andrery zanako, mifona e, mifona fa diso, mamelany eloko e, lafatra, lafatra. Okizay ry mama, okizay, tsy manameloko anao satria fitiavanao avokoa ny izany rehetrarehetra izany e. Tsy mahafoy anareo loatra koa ny zaka izany na tonga nanao ampiletra ny tongo vatan'olona ahafahako mamita ny fikasako e. Dia sao ny hafarany. Dia ono a? Ahoana ky malala? Iza zany no itsoko anao? Ifelana sa lafatra? Enao koa izany dia mba lalina. Vata mifelana fa na lafatra. Dia lafatra ilay tsoko anao zany sa felana e? Dia sanatria koa ve hoe mampirafy aho zany e? Satria olona roa nge zany ny tiaviko e. Sampako fa mafy ny ainanao ary nazaza ny teo amin'ny toeranao dia mety lasa dala mihitsy angamba. Izay bitsiky ny fonao rehetsonahy e. Izay rovavo koa nefa olona iray ihany satria nampifamatory ny fitiavana anao e. Tsy hitako intsony e. Tsy haiko. Tsy fantatro. So dia mba nofy ary zao zavatra rehetra mitrango izao e. Nefa raha nofy ve dia tsy hanam-pahatamperana? Sa zao ve zany ilay hoe roy pity? Angamba? Tsy haiko e. Sady na ny fianakaviana saika hifandrafy aza ane ka natambatry ny roy mpitiavantsika e. Raha mitia ny lafatra dia mitia fanavy aho zany satria vata mifelana ny any aminao. Eny e, tsapako aloha hoe lafatra e. Lafatra le roy pity. Mandalo ihany ane ny fiainana eto an-tany